lôsy niasa moa Jao teo? Ia, izy fa lôsy niasa. Ha! Tsy nampindesinao anazy entagna anakah reto. Oa, tsy tsaroagna e, izy teky fa nekindeky fô na za neraka izy nihinagna izy tsy nihinagna. Ha! Ary za tsy mahay fa minday entagna io mihitsy, raha mavesatra be reo. Ah! Iny ihany ambela ake fogna e, izy matsanga raha tsy maintsy mandeha ake fô izy minday ho azy. Ke le raha ilaiko amy asanaha. Ke takôry e! Sarandry ke ka izy e ka mbola mandry ndraiky e! Oas, tsy ho lefaka! Olo classe d'examen zia mbola mandry fô! Fohazo tao zany! Olo adala mihitsy! Ah, fohazo izy! Ia! Oa Sara ô! Oa Sara! Hum, ino ka mantsy ny mama zany eh? Tabataba olo amy torimason-tegna fogna. Anà zaza tô mbô môramôra ka môgna anao e! Anahiko ny classe d'examen io e! Humm, hitanà mama, niovako ny emploi du temps-nay igny e! Miditry huit heures. Miditry huit heures e! Ia! Anà mifohaza fogna e papanà ka fa masiaka! Sady enà olo classe d'examen mila mifoha maizikiziky regny nà zany? Oa mama izy koa hafaka hafaka fa koa tsy afaka tsy afaka zany tsy tambagna tsy mampafaka zaho aby mama torimaso zany. Izy akamatoragna tsy mety mifohara sa angalako fritsiko izy ao. Anà mifohaza kay papanà tsy tanà azy maresaka be zany. Ma, hifoha basy zaho mamay zambarazy zaho fa nifoha. Afa nifoha izy ka afa nifoha. Ino tsara be raha tiana ta tianao atao ty Sarah a! Ampolady tanamena za tamin'ny latsinainy mety six heures anao. Magnino anao ze ty mbola antragno fogna ze fa mandeha six heures et demi. Za teko ny papa fa nagnazava tam mamy emploi du temps nay niova zay niany miditry huit heures fa tsy miditry six heures kiraha fa nazava eh. Andehanako amin'ny école agny anao? Eh aza mandeha akagny za zay zany fa magnazava aminah ke mbola tsy ampy anah fagnazavako zany papa. He! Raha vao misy fitakiana be d'entrée agny ramamany, anao tsy ilaiko manoratra carnet-n'io, za manoratra carnet-nazy. Mazava? Za tôko mbô ray aman-dreny zika e, tsisy nety raharaha agnatin'izy io. Ka le tsikombakombanareo tsy de miady aminakahy loatra. Ah, ialà koragna zany e, Sara, anà andala douce e, anà ve magnatitra entagna papanà re anà. Oa zala nde agnatitra entagna andeha aiza koa. Aterinao izy satria rehefa tsy hianatra aleo mandeha miasa koa. Magnano ohatry anadahinao teo malaigny mianatra, tsy mitarika posy hiafaragna an'io. Mahareko ny masiaka fô ve fagnirahagna vara maty. Malakilaky anao mandeha mandeha agny. Iandy seky za. Za zy mbô za siasiahy namagna ny. Avy amin'ny fahatsoragna anao nahatonga zokiny igny nitarika posy. Satria anao miteny hoe ah hita lamôly tsika tsy mila rodorodognigny, aiza hiafaragnany amizeo. Tsy quatrième izy niala nitarika posy igny. Izy reboka kô sy hana hendrakendraka fô tsy mahay raha. Tsy maintsy ataoko an'io satria tsy nety le plan A de tsy maintsy atavadikako plan B izy androany. Tsy maintsy tafita zaza igny. Anandriko na de zany mbô za masiaka loatra anao. Anao mihinanana sara fa mekimeky zahay sao tara mitovy aminao koa. Ya fa inona za papa teraka fô hentigna anazy zany any vao hatry Bruna. Rehefa tsy hianatra anao volagno môramôra za babanao. Alefako manambady agny enao. Oh za mbola tsy hanambady, fiainagna mbola milamigny be tô ke za ndeha hanambady zany papa. Ke hagnino? Hagnino? Hivaro-tegna? Hianatra. Ho hitako eo hianatra zany. Hitanà bka ingahy, za iny bka tsy lôsogno nianatra teto iny kay mbô mpindramiko cahier-ny anglais io eh. Anà ko ingahy ve raha ko narary anà tsy namonjy sizera igny e. Pah! Za ingahy tsy narary eh, tafandry za ta. Na za ta nasiasiahin'ny papako tsy kiraha ny ampanambady any igny zany za. Hum. Ke nagnofa nisy olo nangataka anà taminare ta? I mahay, tsy raha eky bsa fa nisy tagny. Ary eke zay ingahy justement misy lalahy zay mangataka numéro nà mbola tsy haiko namegna e, tsotsikihina. Ma! Lalahy magnankôry ingahy? Tsy haiko agny misy lalahy zay. Mbô misy vôla. Ma! Izy ndraiky tsy haiko e, sa manam-bôla sa tsisy vôla. Antsika baka mitady le misy vôla regny fô. Eh, tsy maintsy magnanjany fô baka e, fiainagna amizay fa sarotro be. Ao, tsy aniry papako aby zay zany, zah mandeha magnasara mianatra igny, magnano école buissonnaire, mandehandeha agny mibalabala fô. Ma, raharahako nisy tô e. Aiza aminjay ny moka aiza ingahy? Izy tô ingahy izy igny. Ma, misaotra namelo ingahy, aiza tô niany adikako. Ampodiano ingahy maraigny e. Ia ingahy. Ô Fasila e! Ô Fasila! Karakory ma raha igny e? Za nefa miamby amy valintenin'ny raha igny e! Andraso, mbola angahoky aminazy, efa nivolagniko taminazy ndraiky moa mbola tsy mbola tsy nambarany valintenenazy e. Aza atao taraiky fô fa hainao tombon-draza zany tsy mila raha mitamatama an! Zay! Ya, aza manaitaitra, zany azonà fô raha zany. Ay! Azovy moa igny ngiahy e? Igny edy lalahy nangataka numéro-na volagniko taminà tegny e. Ah! Hitanao e, aloha ka nagname numéro nahy azy igny, angatahako goûter malôha izy avance. Aô, ia iaby. Volagniko aminazy ndraiky zany. Anao ndry karaha moe, tsy karaha fikazaha ndriky anay. Ehe, mampimoe za bôka ngiahy raha koragninao e. Oh, tsy maintsy avance mandeha aloha. Ary na zay bôka andatsaka avy mandeha aminazy arô mangala goûter. Avy aiza koa fa azonà goûter io, avy numéro nahy amenao azy. Ia, andraso ake boka zaha. Malakilaky e, za tsy madigny raha ela. Regninà ngia, izy koa ambany ambany 10 000 goûter za laigny. Ia. Ha! Tegna reveko zala fangony, tegna marigny e. Ha! Ary karaha nagnato. Ô raha misy ino ma? Ameza goûter zany balao izy e, zay vao omena anah numéro nazy zany. Otrino ma goûter tadiaviny? Tonga de alefaso avy agny boka 25 000. Zao e, tsy problème zany, numéro amezanao za direct alefako amin'ny orange money zao dia zao, fô fa ianao tombon-draza zany tsy mitagna vola am-paosy fa. Aô, ary amezako baka vola zany. Ka zay, direct numéro malôha zany alaiko, i aminjay ka andifasako le vola. Ary alaivo basa e, 039 52 212 212 80. 80. Misaotra anao fa zao e, amboarimboarinao tsara izy, raha toa ka poinsako igny anao tsy maintsy mba amezako cadeau koa. Ary goûter aza adigno e. Matokisa, tegna posiposy tsara be za a. Hao, voarotsaka igny, tsy mahay tompon-draza. Nagnankôry ngiahy nahazo? Ma, le goûter zany alefan'ny Orange Money e, fa numéro anah ndraiky efa aminazy aka. Anah ngiahy tsisy fagnahy ma numéro anah nalefanao agny. Inga alefany amin'ny Orange Money eo, inga tsy maintsy alefany fogna, igny tsy mandrotsaka zah zany. Ao hitako ok za numéro anah alefalefanao agny raha tsy azo aby ma tsy tiako ngiahy e. Ia e, inga tsika mahita azy, inga hamenena. Ho hitako baka tsika roa baka hiady aminjany. Sarah, lera mandeha mody any fa midi ino mbola atanake. Ino moa raha karakaraina zany tsy fitarigna posina fô tanà fa zah ndriky resana alôha. Igny moa nadahinà ngia? Ia anadahiko ngiahy izy io e. Mody anah Sarah, mila mody anao. Ary zah tsy tiako varivari anah fa na vao ngotefaka anao Sarah. Na fianaragna anao oa tsy efa anaky efa taritigna posy atanake zah ndriky natana magnanjany. Ino vavanao? Izy zany e, zah mianatra aza aza derangegny, zah miara ataoko fiaignana anah. Ho hitanao izy. Ia e, boka tsika mahita azy. Masiaka ngiahy zokinao igny e. I boka ngiahy fa magnanify rehetra ny tragno jusque an-tany eto e, fa siahagna fogna raha tany. Vaky papa pneu ny posinaka somary mba ameza vola hely ivagnanako samboera vaovao azafady. Ô zalahy, anao ny karama ela be zay mbola tsy navory vola fogna? Ha, hainao baka papa, vinanto ambadika magnadara izy kofa tsisy vola hely tonga aminazy igny, manjary malo be tsy fankahitana, voatery tafagnome vola za io tsy mahavory vola. Ya, ataovy magnanjany baka fiainagnanao, kikikisan'ny vaiavy madinika ambelana igny anao magnome fogna. Ataovy, ataovy magnanjany koa fa tsy nagnano anao tamin'ny fianarana, miasa hely koa atao magnanjany koa. Amin'ny mamanao agny anareo mangataka zany e. Ary sa agny moa papa tsy tonga atao? Moa, o raha mamany amin'ny firy zay? Moa, afa midi et demi io e. Oa zalahy. Ravagna amin'ny 11 izy amin'ny emploi du temps io. Izy papa hitako mampiaraka reo miaraka amin'ny lalahy mabomabody be tsy hainao fanaovagna zay. Manankory tsara be nga ty. Izy hitako reo izy maheno rond point reo izy amizay. Miaraka amin'ny lalahy rasta be tsy haiko fanaovany kilaoty, mitabloty jusqu'à agny amin'ny lohalitra agny. Voakavy ny tsena fanaovagna zany raha miaraka aminazy ireo e. Tô izy ataonay izy tao nasiatsiahako zanaky ny varivary antahiran'olo tarô tsy najainy zah zokiny. Ha! Efa tena. Zanaka anareo igny tegna ho azo aminakahy igny papa tegna anarinary fa ataoko manintsy may igny amy tefa maso. Ya andao malôha anao fa ameno mamanao anao vidin'ny chambre zany avy eo. Zara maminy fa sakavy mivolagna aminao. Antonio tsara sa raha rehefa tsy hianatra izy. Za fa volanakahy fa tsy te hariako amin'olo tsy manjary magnanjany. Tsy mandrary nino kô mazto ô! He na obs nandalo tamin'ny ery mamabeny tagny. Ke mamabeny rasta aminao? Anah k'aza magnanjany, izy igny kony tanora e! Ka na tanora izy tokony tsy banjainao amin'ny hadalagna anazy zany. Zany ka tsy fatan'ny zanako miara-miaraka amin'ny rasta zany, haiko fa fomban'ny zanako igny. Ha! Nagnanjany edy anao tamin'ny jao teo. Ah! Zanako igny misy fagnaha, premier foana tamin'ny classe tambany tany. Aiza izy amizay ao aiza? Tsy izy io. Fa mety vola volako samboera zay za handeha. Ameo vola samboera edy ingahy io ao. Otrino moa izy ka? Roy aligny. Ah, ambesa e, za angala azy. Za mbeko fa tegna fa mandeha ny lera e. Za mahay mbola agnetriky versement zay. Tô e, ataovy mahampy e, fa akato fa tsisy vôla. Ya, misaotra, misaotra maman. Ndao ary fa zaho ambarako anao tsara Bernadette. Tamin'ny za mbola tanora tsy nanao fo hieritreritra ohatran'ny zanakanao reo. Fa rehefa tsy hanjary reo, antony ao tsara Sarah. Aleo izy miala mianatra mihitsy alefako ambanivohitra am dadiny agny. Izy moa zanako za ze raiky nitsikaroha dikan'izany mbô nagnaraka ny fahagnana. He, mbola anah fo Sarah, mbola za tonga tantragno taloha ka tozay anao. Papa moa fa ka. Mitsemboko mitsy ze ka mandigny anao. Kay za tambo tsy navôtavôtana hely aby. Ino moa agnavôtako anao amin'ny fahagnanao. Za nefa tsy mijery anao fôtony za zokinah tsisy vana hasigny ke. Tsy aleo ambambarako agny raha ataonao jiaby. Ambila ho agny za keky raha mahazo zaka zany e. Agny paisanao mahita azy ne. Ia! Salakady zaza igny tsy elako fianaragna zany na ino raha tanà. Hein! Tsy elana fianaragna. Ho hitanao eo izy fa alako antragno ato anare roe zavanao azy. Zany tsy eo ako aby zany. Hitako ato baka zahalana akato zany. Eh avia aty anao aiza mad aiza beko mandeha andakozia agny avia aty anao. Raha misy ino moa zy papa? Zahavo lera mirimba io am firy izy eo? Une heure. Ke raha am firy kay anao amin'ny emploi du temps nao agny? 11 heures. Hein de taiza anao? Za mbola nandehandeha tamin'ny ry namako tagny. Namanao azovy? Agny namako, vaiavy ndriky namako zany sao dia naratsy eritreritry fô papa. Vaiavy zany zany rasta magnano taborô tsy kilaoty agny zany? Ino? Zay anie misy manambara zay na dia tsy mitety lalagna igny e. Zany mpagnano journaliste santiko eh! Mpagnano journaliste santiko fa maso anahy rô tô koa mahita anao sady mamoka mitefa maso am goudron agny anao sady miala mianatra Alefako manambady ianao. Humm ah papa za tô mbola tsy tena ambady zany eh, za le aza rombogny alefa amizany aby fa za tsy handeha. Aboa eto ka ianao zavako. Izy tô. Ataovy tsisy daty nandry androany ty kahie ty fa mahita za anao niany. Mbô za tana magnani zaza io ô! Ahandro matsagna jiaby tsy he nasiakasiaka zaza. Fagnanaragna tafa tsy raha karaha i. Problème tsy araka anao. Nanarinao nagnanio jaho teo. Tody aiza izy amizao? Tsy izy mitaritarika entagna an'olo jiaby ndesindesigny ngotry tsy hainao ino. Ninazy baka papa lifagnana azy izy fa tsy mianatra. Lala mihinan-kanigny agny fa tsisy ko tsisy idiranao tsony ty. Miala ke nasa ra papa lafa ho lefaky. Hein, ho lefaka hoa, zay ze lefaka amintsika roe. Aiza moa mbola raha ty mavesatra entigna anah toy e. Ah mavesatra marigny sady fiaignana zegny efa lafo e, vidim-bary 220. Apitraho amy sisiny ake fa za ve mampiditry azy. Ke anao tsy manamaky hibatabata hely tô apetraka izy amy sisisiny e, fa tsy tsy tonko zaza raiky nesy ty ato. Tsisy idirako amizany ny koa tongako anie zany ndre zevy tagny e. Ya, tsy magnino base, aleo hibatabataiko raha ty ataoko amin'ny place-ny fôtony tsy to hasa, tsy maintsy atafo. Eh moramora fa sao dia lavonà folera io. Ya matokisa anao le baba fa io tsy raha simba egny ihany. Zay. De toro volanao e. Ha! Karaha didy le tsy ty ne fagnaragnantsika taminazy to tao. Ha! Fiainagna fa lafo za teo. 8000 fagnaragnantsika fa tsy 3000 namezana za teo. Tsisy nifagnaraka taminao 8000 tany ny tany. Izy koa fa tsy alainà vola io, ndana mody. Za zay tsy fa reraka nibatabata entana zay mbala tsy complet koa vola. Anà le kely tô aza mimenomenogna eo fa sao de ataoko hoe mangalatra anao niany. Za le baba tsy maheky zany, za tsy maheky zany, raha tsy azoko vao anaka za tsy hiala eto, na ino raha tanà na ino raha tanà niany. Ha! Ty moa olo lefaka sa ny vadim-pagnahy? Tsy regninao za fa hoe agnansovako fokonolona anao niany. Tsy anah do anaty lahy lefaka, agidazagna anah ze tsy mahay mandiniky hoe manakory jalin'olo ndeha hentigna anah mavesatra be to, mbala katrakatramo anatinah. Tsy haiko e, zay tsy raha anao azy, mivadibadiky ny fiainagna. Ya, mivadibadiky maro ny fiaina, boribory ny tany le baba. Mbola hifanojo isika. Zay, tsisy raha koteko amizany. Anah ingahy raha hitako mandanindany maikitry lakoronay ra, anah ingahy rizika mifamaky foana. Eh, zaza tanà ingahy zany, Ino ma tsy ino ma tsy anaovako ingahy anah zany an? Anah tsy magnaja tegna be ke ino tsy agnanaovako zany anah? Tsy ekay, arabem-panjakagna io, magnara-dalagna za zay ataonao azy io. Ho hita eo zany, boribory ny tany marigny ingahy, eno amizah aza. Zay, ndao amizay. Namako moa mbela k'efa mitandregny koragna tsy kasa alefa mody. Eo izy, anareo roe ny tegna izy hamezako fitiavagna ty fa tsy anao raiky e. Ho zaha ndraiky azovy aminareo moa tegna tianao. Samby tiako anareo roe eh. Ma, zaho ode eo anareo roa. Ehe, anah malo e fogna. Vita koragnanay de miresaka tsika, zay. Uhum, zay mbola misy raha atako aminay agny fa za hody. Ehe, tsy mody anah fa arô amy sisintsisinareo zany anah miambigny maloha raha ohatra ka anao malaigny hitandregny koragnanay malo, zay. Ao iabas. Fa zao Sarah e, izy ma igny le tamin'ny koragnanakahy tamin'ny namanao igny, Tiako maloha anao, zany maloha tegna fehiny koragnantsika zay ty hela nitiavako anay i, sao de mba azoko atao fogna mankatia ho anah io. Eh, koa na zah nangataka goûter taminah tsy namianah, alefa orange money tsy nalefanah, fitiavagna ze zany. Tsotra zany am tombondraza, efa hainao tsara lamba lazany tombo tombondraza zany e. Vôla zany atsika tsy managna geda fa mba misy. Courage anao fa ho azonao miandalagna izany. Izy koa nagnanjany baka tamin'ny androny igny fa tonga de efa nalefana taminah vôla. Ka sarotro, vôla anie mbala tsy taminah ka fa mbala handeha agny am banky agny e, de efa hainao za tsy mikajy vôla am-pôso na hoe agnaty tragno, zany antony nangalako numéro nao fa io ho avy io. Sady hitanao ko mare zao tato ato somary tapatapaka. Ary ho zandry, ino moa tegna plan-nao amin'ny namako igny e? Ka iza anie le intermediaire nahitavako anao e, tsy maintsy hangalagna relation sy ny tariny. Fa kô masoa tiako raha tanare roa io o. Calme anao cherie e, calme anao fô hitantsika eo zany izy ty. Zay! Iary za base ndeha e. De za zany hafaka 30 minutes na 20 minutes za mbala miantso e, satria mety efa mahazo vôla avy agny za. Zay! Aô, tsy magnantso izy kô tsisy vôla e. En plus koa atsika direct mandeha am maison nakà agny. Zay! Ô zandriko mbô 200 hely giako tamare am lalagna fa andro mafana za zany ty giaka. Tsisy vôla aminakà, tegna marigny fô le fa izy le fa vôla azoko ty igny après 20 minutes za miantso anao azonao zay. Tsy hitako marigny fa za tegna tsy tia anà na 200 tsy amianà za. Tiako anà fô za tsy lamoniny aminaka zio ty mbala andeha angala vôla zany. Zay! Ô re ndeha basy za e. Ya. Ssss tsy mahay tombon-draza marigny reto viavy reto. Eh ma tombon-draza handeha agnaboaboaka vôla fahatany. Tsy qualité ny viavy karaha ataonareo igny. Ha! Anao ma mbala tato fa zila. Avy edy ty baka anao. Fa hitanao, anao anie izy tegna tiako fa igny namanao raha fankilifagna fô izy. Wa! Karaha nafalitrinao aminahy ndreky. Anao baka tegna tiako fô karazagna hoe hentiky relation handeha resaka aminao fô zany zegny fa anao tegna hidirany hoe le fitiavagna ty. Mana ila tsy nanjary e, zay rosa mbola tanaty agny aby igny. Za manao complace aminao tegna tsy maditra e, ary tsy misaratsara keky. Zay raha volagninao oui fô jiaby tsisy non. Ma za toro ialanao aminjany e. Fa hitanao fa zila. Atsika koa miaraka, za tonga de magnano volontaire miditry mibebaka zaha, tegna marigny. Avy am fitiavako anao fô, satria le raha volagninao jiaby oui. Humm za toro ialanao aminjany ana tragnonà tsary hitako aby. Systema atsika zio ty afa milalagna handeha agny tsika. Allo tsika. Ana io ndraiky tsôho manambady e, za tsy tia demon'ologno zaho. Ka za koa manambady ke, anao zio direct miaraka aminakahy andesiko am tragnonakahy agny, anao tsy taitra anao fa zilay e. Misy villa vo vitako ao, agnarana izy io villa pare jiaby. Atsika zio andeha ao, ary efa ao anabaviko zio fa mandrozindrozy flera ao. Ty fa marigny ty, tonga de hiditra atsika. Ha! Nantany ahano fa zila eh, lakile tavela. Tavela aiza? Tavela am bureau naka agny, de andraso hoe za fa za tsy ela, hangala taxi za de efa direct tonga de efa mipody akeo. Maha ela loatra zany andeso am magnaraka tsika magnano fotoagna zany moa za ndeha hody. Ia tsy magnino ba cherie e de andro hafa zany e. Fô za mbala matoky edy e. Aô ya ok cherie. Tsy mahay tombon-draza andraso anaovako azy. Ah zalah hum andraso ialagna eto fô sao de takatra tompon-tragno eto vao baraka eto. Mitondra magnano tati-baolina am papa e. Ino gn'ambaranao hoe za miaraka am rasta zany? Ary zareo moa tsy marigny, anao ne hitako tody za tarô e, tamza ndeha posy ndeha agnatitra entagna ta bazary be igny, ahenoky namana viavy mandlandy hely makoakoa hely igny. Za boka na miaraka amzany, tsisy idirana amzany fa fitondrasagna posinà fô karakarainà. Ino ma tokony tsy idirako amzany, anao ne zandriko e. Ino ma ry mampimalao nare ka Sady anao mama fa karaha zay fô izy koa fa saraha azony volagnin'olo anah fa miditry dy magnampignampy izy amy raha tany are ne mizaka vokany izy io fa tsy zay eo e nefa ne tô fa ho vita afa amin'ny asanay zay izy io. Zany ialahy kagny e, na tsy mba hainà mandefitra amin'ny anabavinà. Za zay zany ma mitsinjo ny hoavinazy matoa za mivolagna azy fôtony izy tsy fianaragna tany fô alifahagna. Tsy anjaranà mitsinjo zany fa fitarihagna posinà fô karakarainà. Ino vavanà ino vavanà sara o. Izy zany ve za. Alefa anao. Eh zaza reto agny, ananda kagny John nanda misamboranà kagny. Ibo karaha ilainy azy zay mama valivalina miba avoaka andalabe izy magnandraka izy ko mbala aifo raha tany za. Anà miala keo zaha. Mangina zanako na ino moa anà. Hitanà mama. Anako volagniko raha mandriky tsy ambaranà papa. Ino zany zanako volagno za kony ray aman-dreninao e. Ziboka mama, tegna marigny za niaraka amin'ny lalahy rasta zany. Izy zany tegna manam-bola be, misy villa zare, tegna manam-bola e. Aa! Mbôla azoko antoko ndraiky zany e ka! Tegna olo azo antoko, mendrika itokisagna. Ehe, ndeso tô mbôla he zavanay ny babanà. Maly zany koa regnin'i papa tsy grave karaha magnano zany. Anjarako boka manambitamby azy. Sode na magnanognano olo fahagna akagny bikibo agny, mô zahay mijaly. Moramora e hafo papa. Andro haligny ty mbola tsy mandry foana za zay. Sa mbola voavy? Za handeha e papa ndoandry. Zay tô mbô mikorokoragna hely. Zigny mô atsika tô tsy mahay korokoragna amy zaza e. Rehefa mikoragna bôko mba raha mampiadagna raha koragniny. Hum, na za tsy kivôlagna amy raha aminà kivy e. Misy vaovao tsara amin'ny ma tsy volagniko e. Heh, vaovao tsara fa rehefa mivadika vaovao mafaiky izy zay vao hoe ah vonjeo ô hoaho karaha ty e! Heh. Ah, ialako ananty lahy tô e, be menimenigny, za rô ndoha ho andry e. Ah, loary malôha hanigny anah fa andro haligny ty. Afa nitakôfiko kôkako nefa niloariko eka. Zany? Ary enao mbola tsy nandry fogna rô? Yah za kony mbola mbola tsy many papa e mbola vao avy tselatsela fa boka za io mbola rerahenao boka asanay aty mafy reradreraka zany tsy itiavo torimaso sady mba mizahazaha film ko boka zegny. Zao rô raha ambarako anao e, anao koa Vogno hamelon-tegna, mizahava ravinanto mba mahay mitsinjo vodiandro meriky, fa tsy regny vaivaiavy madiniky magnindry lamaody mitety aka io. Za tsy mahavita manao depannage-nao ka tsisy hanigny, oh papa ameo vola hely, za tsy mahavita. Ia eh zany baka papa mbola idinigny miandalagna io sady zany mbala tsy de vognogno hanambady fa enao lalahy be kara mipetra potsiny ka tsy mety antegna edy mbola tsy nahavita fianaragna hely voatery nagnano asa magnantôy ny tegna marigny papa za mbola tsy vognogno hanambady e mbola karazan-draha mbola tovolahy e mbola libre mbola karazan-draha mbola plaisir fô ny tegna marigny. Ke raha raiky boka ambarako anao, mamanà zao efa ho 30 tagno mahery, efa 34 tagno, za hitanao efa 44 tagno, izahay tô koa rô tsy matanjaka lalandava e, sakavy ambarako anà zany, sakavy mamoria anao fa tsô poh sagnatrian'ny vava maty zany ray andro agny, hagnino amizay anà avy eo, anà mahavelogno ery mamanao ndraiky zandrinà? Mandiniha a! Eh papa tsy misy zany baka sady zay aiza moa zay maventy be ty tsy hay handiniky zany, zany ho hita hitanay eo fogna hitanay miandalagna eo fogna raha tokony azonay atao amizany, velon-tegna zany mba tsy mety rombogny iny e, tegna tsy mety fôtony zany zavatra sarotro, tsy hoe tegna zany le tsy maintsy andeha atao fa fa mila mandiniky tsara bekiny, mila mila tegna miomagna zay vao magnano zany e, sao de magnanognano fogna manjary mijaly tsy vita zanak'ologno regny. Hein! Ke ameo amizay roy aligny anahy rô. Za nefa mba tsy de misy vôla aminahy e, mba tsy de misy vôla, mbala versement edy vôla taminakahy nafanomezako patron nakagny jiaby. Oa ngiahy ty, efa mande roa vôlagna anah zay nindramanao roy aligny igny ke mbola tsisy vôla. Sady asanay kony papa fa tsisy raha manjary e, fôtony efa maro zay mpagnano asa ty ato baka. Fa tena fa marina za nisy fotoagna za tokony misy vôla naka 40 mille mba navôrivôriky tokony agnafako vôlanao nikatra mona eto lahy tsy manjary hely zay zay papa ko hitako mandikandika eto zay tsy maintsy firaiko famaky fô zay. Eh, azafady edy ry mademoiselle. Anna, ia. Hum, zah Mozy. Ia Anna, misy raha tadiavigna anao hely tsaraiky. Hum, ino ko antsoviny an'ty lahy be tô zah lahy e. Zay, he misaotra anao manao avy tsy nanda le antso fa tegna misy raha itadiavigna anah. Raha ino aky lah? Shh, misy fitiavagna very aminah agny ke raha i eritreretiko hoe aminao no tokony misy azy. Tegna tiako anao e. Hum, ananty lahy be o. Shh, andraso zah edy malôha raha agnaty sac tô hagny. Ino ma raha agnatin'izy tô ao? Eh, tsy dia fô malôha. Mbola tsy dia koa. Hum, vola! Omeo fampiny hely araiky. Izy koa fa miaraka aminahy manga lanitra. Antsika resa-bola fô mikoragna. Antsika tompony amy tanàgna eto. Ke manakôry, raisy fanapahan-kevitra e. Humm numéro nahy malou mekena fa zay mbola somary mekimeky. Aiaiaiaiaia za fa tsy de mahavoa loatra am resaka fampiasagna telephone, aleo tonga de le valiny mahafapo fogna zany, eny sa tsia. Eh zahay baka zahay baka afa misy lalahy zay miaraka aminah. Tssy afa mabotiboty am tanagna io koa zany, regny laoaiky vavany erery fa tsisy raha koragniny, aiza ty vola fa hitanao mipetraka amintsika ty. Azo tô ndrekondreko marimarigny. Mbola tsy antsasany io. Ireto le findesigny mandehandeha andavanandro fô. Ho za ndriky ary na i mô tsy manambady. Tssy! Zany ho za. Afa avy nanambady talôha fa fa nisara-bady de hieritreritra hoe anah mihitsy ny aleky zegny. Humm izy koa mirary volagninahy zany ndriky zah magneky fa numéro nah fogna raisogna antsovana zah faneraseragntsika. Aa! Alefaso aty ary numéro e. 032 48 102 68. Zay, misaotra anao. Ke za mila tegna efa vognosana edy e. Ya, pare. Ya, ary za pase ndeha e magnaraka. Ha! Ary izy ty ma tsisy bisou hely? Wa meke nazy koa zany tadiavina. Aiaiaiaiaiaiai loza mitatao izazy gista. Antla mikatrano be magnano io sa raha io di tiana atavalahy. Aleo lasa mody nazy io. Manadahika ndeha za e. Niala tam rasta be na za atlagny fô te maregny to. Ela avia motrika ato e. Hena tsara be zandriko mitsy am tagno. Ana mandeha mahodikodigny azy. Eh! Môramôra anao ary mipetraha tsara. Za manomboko ze io valilahinao na tianao na tsy tianao. Io moa anaovako valilahina levier eny fa te maraigny. Ssy anabavinao tia za ke tsy tanao boka bisous tegny. Iny tsy tia ho anah fa karazan-draha tsy haiko fa fa anao mahazo aminay anao e. Eh tsy haiko e fa tsy maintsy valilahinah za manomboko ato ho ato. Eo tsika mahita azy, eo tsika mahita azy, za mahay raha ataoko anao manomboko lagniny niany. Mandehana aminay ny anao mangataka azy fa direkta frais-ko famaky izy iny mba tsy adioko vidin'ny posinaka tsy nifenao igny sady anao mety higadranay feky fôtony anao atla be migodagna zaza madiniky karaha igny. Môramôra, aza be be taimbava loatra fa tsisy raha tsy vitan'ny vôla. Vôla anagnantsika de zay, tsy maintsy jamban'izany olo jiaby an-tragnonare ao. Eo eo tsika mahita azy basy, eo tsika mizaha zany mba hitohy tantarantsika. Zay ok vale. Za tsy valala kely e. Aah ino ma zany anabaviny he tsy maintsy ataoko mahita za tsara e zay vo tantara hanomboko. Ary karaha ny fody ndraiky tragnondry. Andraso edy rô misy vaiavy rô ndeha taniako. Wa ngiaha! Avy eto ngiaha na azafady. Ea. Sady za i gaga aminà io, afa ela nandinihiko anatin'ny tsangana te igny, ino akia tany vaiavy ea ino? Ana môna anabavin'ny tombon-draza zany. Tombon-draza? Za nga tsy eky e. Oa, ary zay hiboka zany boka ologno tadiaviko io akato. Tombon-drazagna zany? Ia zany agnarany. Zany tsy olo mipetraka akato tombon-drazagna zany e. Zany? Ary za basy nga handeha volagno aminazy izy ko avy eke nitadiana te Fazila ho ataovy zany Fazila agnarako. Ia izy ko avy eke tombon-drazagna zany volagno ke aminazy ndraiky moa zany tsy olo ato e. Sady zany tombon-drazagna zany baka tsy handeha kely izy tena olo aminay ato tsy managna agnaragna ratsy be karaha zany. Ah, ngiako basy ngiahanao e. Ya, sao dia anao mandiana lesy ty. Tombon-drazagna tadiavin'ny vaiavy. Sa mbô misy zany raha tsy soignaragn'ologno magnanjany aminay? Sa misy nagnova agnaragna ry olo aminay ry? Mblay mbola agnontaniako zare tsô de nisy nagnova agnaragna. Ah zalah! Asa fa avy teto fa zilagna asa mbola tsy avy. Antegna tô nialy hiambigny eto asa tsy avy izy manjary poteau sans fil eto. Eh ramose! Akeo vady akeo tsy azo tsangitsanganana magnan'io eh, na mitete eh miala ake. Ya madama ô azafady tsy marekesakesaka hely eto za. Za hipoka miambôlo. Sady taxi tsy mandalo, bus tsy mandalo. Sady eke kony tsy lalagna bus tsy lalagna taxi, eh tsy fiambesagn'olo. Zany? Ya azafady madama ô. Sao de na ndraiky nangalatra dokotrinay tam lahaligny e! Aaha! Aza magnano koragna magnanjany madamo e, zay hitanay tsy mpangalatra fô miambo ôlo zay io, raha ohatra ka tsy avy ôlo io mangala taxi za, fa hitako eto anie kara môrimôrin'ny villa ty misy arabe dikan'izany hoy za mety fandalovan'ny taxi soit bus, Zany mahatonga zaho eto mitsangatsangagna eto e. Humm ana io tsy matimaty kilolo, anareo miala eo e. Ya madama ô tsy magnino ô, handeha basy zaho. Zany edy heke aminao e. Ah zalah, tegna tsy oko voabaraka niany ty eto am villa eto e, k'aiko zare lahaligny moa raha very dokotry fogna, antegna aminjay eo ha mba leo voavoa raha fahatany mitsangatsangagna amoron-tragnon'olo to, hum miala agny fa zilanakà. Asa na fazila, za miamby anao eto am firy an, anao tsy mety tonga. Na za nagnontany anaholo taminare tanagnany tsisy nahay hoanake. Ka mpiasan'ireo ato tsy mahay za dikan'izany atsika zio justement handeha aminakagny aminjay tsika za zio afana vita tragno hafa koa agny koa fa ty zany mpiasa fô zany ato maloha atsika zay direct fa milalagna afa andeha atsika zay. Ah ndah bas. Aleo tsika. Ah, anaty rano mafana koa za ramamany. Ya ô! Wa papa e moa mama. Ah, izy nangala rano mafana an-dakozia agny. Ah, zay epoka tsika misy raha volagniko aminare fa mandigny izy havy. Zany? Ia. Rama tsy nianatra? Ehe, tsy nianatra hely za niany. Zany hoe mijery emploi du temps-nao sa raha anao olo mbola mianatra amizao ty? Sa za io misy raha volagniko aminare. Ay! Anao marary? Ehe, za tsy marary zany. Ah, ah, alefaso ty rano mafana zany ramamany. Tô e! Zay. Misy raha koragny zany zanakao asa ino ho agny. Ah, volagno akezana. Na mama boka mbola tsy mantotra be na fa mivolagna. Ary elah boka vaky gazetinay zaza misy raha volagny zay. Regniko fogna raha koragnin'io, alefaso koragno. Hum, hitanare, za hibaka, za hiboka, za papa fa tegna tsy hianatra e. Nagnankory tsara zaza ty? Za papa tsy hianatra. Ary nankory fona io? Hum, za hibaka. Baka baka nino? Nagnino ma anao? Hum, sintra ny volagniko e mama fogna e ve mama agnambara izay na papa. Ehe e, volagno amin'ny papanake fogna e. Zany boka karaha hum, mahana fô volagny izay amy papa e. Volagno fogna. Ah, zao izy. Efa nafinaritra anakahy naregny anao hoe tsy hianatra. Satria tsy hamitaka za baka anao. Ny marigny ny nambaranao. Eh, tsy hianatra anao dia haninona? Hagnano koetra? Hum, tsy hagnano koetra zany velively fa raha fa. Raha vao hagnano koetra mialà ato, zay tsy mitaregny olo lefaka, ambarako anà zany. Tsary misy fianakaviagnanay nagnanjany. Tsy haiko donc feritry ny mamanao nagnanjany. Anà baka fa masiaka dy mbô tandrigneso raha koragnin'ny zaza i alou. Eh, volagno, ino raha atanao ary anao tsy hianatra io hagnino? Hanambady? Humm tonga dia efa nipotserina amin'ny masony ko ny papa koragna zany e, tegna hanambady. Hanambady? Ia, agny baka papa ndriky mama misy lalahy zay manambola tiako sady tia za, eky be zay za za koa alainy vady tsy sahiragna e, izy koa ara-bola fô. He! Ataninao fa figiagna rano manitsy donc fanambadiagna zany. Raha raiky fô ambarako anao, Za tsy mila ravinanto mabomabôto tsisy asa ary za tsy mila antilahin'ôlogno miditry am tragno ty. Mazava? Moa, mah ary sindrika ambilà fô basy e magnaraka koa tsika manohy koragna zany. He! Dikan'izany mahazo am raha aroa zany raha le raha tianao atao. Ehe ary engiako e! Marina foana zany raha koragnin'i Jao iny ranamana e! Miaraka amin'ny rasirasta madiniky borotsiborôtsy kilaoty agny. Anà boka ndraiky ndraiky seka anay afa tsy hay raha volagny zazy a masekaseka fôna. Ino ma tabataba io mandrigny papa zany akao e? Karaha mitabataba za voavy edy miditra anaty lakoro fa maregny rehetra mbela lakoro tabataba ndray antragno. Mipitraha hely de nareo misy raha antoniako anao. Anambady anabavinao. Oui. Zany. Ka tsy haiko hoe ino marina raha zany agny na olo magnankôry zany agny tsary hitahitanao agny. Izy koa sarahiko ne papa raha koragny tegna fa misalia mitsy za papa e. Sa fe aloha raha vao hitako izy niaraka tamin'ny rasirasy tamin'ny vilagny tamina teo igny la rasy tamin'ny jojojo kilo tsisy raha pare igny najanonjanony izy igny. Hay, nialany zany mampibôty lahy tsisy asa zegny. Tegna nialany e fa Hay, tsara raha zany. tany vao maika loza papa. Loza? Vao maika loza sa fe o miditra mangabokaboky niditra mangorohoro. Moa, mangabokaboky mangorohoro. Tsy azoko. Miala amin'ny kopandry niditra amin'ny boriboriko. Vao maika tsy azoko. Azavao tsara fa za tsy mahay le fomba fiteny karakara an'zany. Zany hoe papa, izy teo blague taminah hoe niaraka tamin'ny rasta ao za. Najanona izy igny. Izy amizay zany miaraka amin'ny antilahy hentitra lafalafa, antilahy foaty ely foaty maraigny. Le antilahy nikatsaho vidin'ny pousse nahy. Ino? Ha! Toraka mamanao toraka. Oa, na ino mama, na ino mama. Maharazoko tsara zany tsy tian'i papa za manambady an'ty lahy. Ary za nagnontany tagnony nagnontany tagnony lalahy igny 50 taogno. Ary zahay ko ndraiky tegna tsy mifandanja marigny nefa ndraiky izy manambola mahavelogno za. Humm tsy haiko ketako zany ary za efa nivôlagna taminjareo hoe fa tsy hianatra. Humm ambilaza zany andeha am tombondrazana agny eh. Sady izy koa mitovitovy tagno aminahy andeha aminazy agny za so ary za magnantegna fa asa misy vôla izy igny sa tsisy vôla. Mbola mbola lengolengo hono tsara be fa mety tian'i ry papa. Za zeto andeha agny ary za koa avy agny raha tapahany agny rasirasy tanazy. Mbola aiza za handeha agny. Za chérie fa handeha moa handro efa six heures. Sady zay anie raha fa tsy soko resako tia taminao sady za io koa mba fa miomagna handia hiasa koa. Ke za moa tsy mbô omegna vola hely? Hafa natako agnaty enveloppe agnaty cartable-nao ao. Agnaty enveloppe surprise. Zay. Ah ya basy ok chérie eh za handeha. Ary izy ty mba tsisy bisous hely bebe. Ah bisous. Ma ambilady mbô zahagna hely vola nameno tombon-draza igny. Wa! Ary karaha 300 edy. Ma za tsy magneky tô eh. Wa tombon-draza! Wa tombon-draza! Karakôry chérie? Karaha 300 edy vola namena zaha. Ah bebe naka ka zay santatra ambavarano igny fa magnetsa be mba loavy. Niany anao mihinagna rano maloto, amaray anao mety hihinagna rano mady. Ok? Voilà jusqu'ombiagna fogna hagnantô za amin'ny fa hely ny andro za nandry taminà tato. Courage anao bebe d'efa izy zany, izy koa vôla zany anagnantsika ho avy tsy ho ela zany. Aa ho hitako hoe baka zany. Mouah Sara fa baraka tsika tompoko. Oa, ary ino moa raha diana ta? Eh zay hideboka ngia tseky ndia hizaha na ta. Ino moa raha zavana za atao andro marandraigny jiaby? Eh tseky nisy raha fogna tadiaviko anazy e. Humm misy raha tsy matimaty kilôlo akama tombon-draza. Ia aka ngia izy ngiako ngia hanao e. Nahoa mbola aiza handeha agny? Ode! Ode ato. Ha! Chérie naka, tsara fahatongavagna mitsy anao. Mandroso anao bebe, midira, midira, midira. Hum eto niany tsisy chérie zany. Katampone, tegna marigny e. Ke karakory? Ehe, minimenin'andry karaha lôso. Ka za falifaly mahita anao. Ary ino moa raha natany fazila niboaka avy tato igny? Ah! Igny nandeha nangataka 300 taminakahy teo fa za tsisy. Regny raha viavy mitonantonagna. O zah ndraiky chérie. Aha. Zah moa tegna tia anah marigny. Tiako anao. Ary zah koa tegna tia anah marigny mba se raha nara volagniko tô hagny. Aha. Zah koa tegna tia anao tapaho rastanay. Aa tsy possible chérie edy e! Hitanao tsara be raha agnatin'ny rasta ty ato, maro raha kajian'izy ty ato, sady ty koa mampatonga vaiavy re fa hainao an! Tegna matimaty aminakahy, sady source-ny ty koa anie nahatonga anao nitia zah koa e! Efa ela nitarimiko zany ty volo ty, niany ndraiky anao hanapa-kevitry fô tapahana, aza magnazavatra tsy possible ma bebe e! Ary dikan'izany mba tsy zah tsy tia anah matoa zah tsy arahana raha volagniny Ka zany. tiako anao dia efa tia ny nahitavanao za voalohany e! Mais pourquoi izy niany ndraiky anao voalohany fa tapahagna? Ke ray aman-dreniko kony tsy tia anah rasta magnan'io e. Fa zao azy bebe e! Za ko tegna tia anao marigny, amboara saignin'ny mamanao, folahy mitsy saigninazy hoe afa-tsy rasta ko niagny ravinanto e! Nao ho aminazy, fô fa periky izy agny. Avy elaela baka chérie niarahantsika zay ke ary na imo miasa amin'ino? Tsara eky tany iasana. Asa! Question tsy tokony tsy hipetraka zany bebe e! Tompon-drazana ety e! Za tompiny vôla io zaha. Fô volagno am rafozako agny otrino moletry za fa prêt. Zay! Na dix millions za pare fo satria za tia aminao io. Huh! Tegna tsy mahay tombon-draza marigny dôko saha ndraiky fazilahy. Hahay! Za kony anie mba magneky tegnanakahy ko za tegna grave marigny za ty e! Famoro miaraka somaigna à gauche et droite araiky aile droite araiky aile gauche 300 fo mikoragna eto hahay! Ndraso ary fô na de zany mila mitandrina fô tompon-draza fa sao de tamponné tampoka eo manjary mampanahiragna. Justement, oa fa zila avy ady misy raha volagniko aminao. Oa, ary enà nge karaha tsary nianatra. Ehe, tsy resaka fianaragna raha anontaniako anà zany fa tandrigneso. Ino moa raha diana tam tombon-drazagna tagny tam maraindraigny? Hum, ziboka nge tsy zany moa. Za tsy eky angataka 300 taminazy na izy tsisy 300 tsisy aminazy mazera lalahy e, mahantra velogno, tsisy vôla na 300 tsy azo aminazy. Za nge zany kilikilifahy aminao e, mbarana tsy hitako mafy leona tavela ambony kobon'enazy akagny. Ma, mainga. Za kony, za ndraiky tsy nagnino taminazy moa za azy tande angataka 300 fô adiako taminazy ta. Na izy nga volagnenazy nga savaigny felo batata nga kabokanazy ma zay lela tsisy raha pare oe. Ma, zy mange ol mahantra be magnanjany. Ma mahantra velogno nga vavany foagna izy koa lalahy igny tsisy raha pare oe na za nga nisy fotoagna zay zahay za nambelambelany tam villan'ologno zay za namemeny vaiavy zay paquet tagny. Ma, zany e. Ia nga ary enah ndraiky nga karaha malahelo mikoragna anah teo igny. Hum za nge ndeha hody e magnaraka koa. Ah ok bas. Hum ino ketako. Tompon-drazagna igny e tany tsy miasa, tsy magnino ary igny tsisy vôla. Fa vavany foagna. Nefa ndraiky antilahy magnitry le mora manam-bôla nefa izy hantsy tsy tiany ery ray aman-dreniky. Ma hitako hevitry. Vidianako black rose fô volon'igny lokoigny mainty igny akagny. Fa pare zany. Ah! Na ino ma za ty zanako? Ana teo koa mama toragna e. Toragna? Ia, toragna ana teo. Ary aiza papana? Izy lasa agny am pharmacie agny nandeha nizaha fanafodinah sady nangala dokotera. Ino moa raha natoragna za ty tsy azoko onogno bokony. Raha natoragna anah teo boka resaka, resaka nifanaovanay ndraiky papa, sa fe Sarah baka mama hanambady antilahy hely zao zany programme anazy konkoragniny aminareo akeo igny. Ah marigny e, za tegna tsy hegneky zazigny hagnano zany, mahazo aminazy niany koa aveke. Tsy haiko ndraiky mama zany fô zany programme anazy igny e, ary tegna manohana marigny anao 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 hagnazy fô fahitako izany zay tegna vôgno hanambady antilahy tsy manjary hely zany. Za boka tsy mila antilahy reraka zany lasitety, miaro tsara zahay roa, za nana geda azy e. Ahoana mama? Ino? Mama manino ake? Za tsy mila namana mba dentilahin'olo zany. Za sara tsy tiako raha tanà sara o, anà fa hamono mamantsika zay avy am raha tanà o, avy am na tena mba dentilahy tsy manjary hely zany natoragna mama zay, io ko tapaka lalandrao fa raiky fa maky misy lohanao. Ary ino ma raha mitagnagna anay? Oa izy tô. Black rose io ma. Tsy ndraiky nandokagna volo nentilahy zany ozy io. Za sara magnanitra anah za tsy mila antilahy zany. Firy tagno moa zany? 54 tagno. Ouii! Anah moa zaza tô lefa zany kôfa mitovy tagno amin'ny dadilahinao e! Zah sara tsy mila zany kô mbôla anao edy zanako, zah tsy mila antilahin'ôlo fa foite maregny zany. Mazava aminah zany? Ya mazava maman. Ya mazavazava mazavazava aza arahigny boka raha koragniko zavokônah. Raha za sa raha toa ianao ndraiky miaraka amin'ny antilahy igny, vitaiko momba anao. Sa fe nao hamono zay jiaby tragno araiky ato, amin'ny hery fahagnanà fô. Sa fe mama zay fa iaraha mahalala fa toragna be niany, avy amy adalagnanà fô. Za hipetrapetraka amin'ny banquette to agny eto mandigny azy. Sady eto lesy te le fotoagna, eto za mandigny azy. Hum, aleo somary zahavagna ndray mandeha eto manakory position ny sono regny. Sao de mbola misy fotsifotsy fa zany ny volonah efa nisoragna black rose. Zara fa tsary miala taratra. Ah mbola pare. Za ko mitovy amle zalahy iny fogna za ndraiky. Hein niany toragna fogna kofa avy. Zay zany. Ah. Ah azafady, salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Azafady ramose, asa na misy dokotera libre marikidrikitra aketo fa madame-naka tegna marary an-tragno akagny. Hum, sao dia tokony very adresse anao zany fa za ne tsisy raha hay mihitsy am quartier ty e. Zara mba misy fotoagna koa raha misy olo andrasako zay eky. Ha, za bôko ataoko fa mipetraka am quartier ty iny baka anao satria amoron-dalagna anao mipetrapetraka minday taratry ndraiky penque, ataoko fa mipetraka am quartier tô anah io. Ah, diso adresse anao. Ssy, ay ma tovolahy hely ohatry zahay reto andeha dokotera zany am tanagna eto. Ay! Ay ma nareo mbola tovolahy kely, za bôko mahita anao karaha misy fotsy volo afarafara ato ke, zay no nanontaniako anao. Ka andraso ty raha fondre mandeha, ka izy ma mbola misy fotsifotsy ao. Oadray! Ya, za andalo ramose. Any mpidena ndraiky ianao ambara za kony le fotsifotsy. Ha! Nga anao tsisy madama anao nandoko anazy io tagny? Zay, za andalo za fa bizavy madame nama aloha. Ya, ya. Ha! Tsaonjiko ny signalena, tsy haiko afa-baraka. Raha vao tia tonga dia tafiboaka tamin'ny ray aman-drenin'ologno tagny e, nifosa bandy. Ha! Dikan'izany noir et blanc mihitsy voloko ty ato. Le laoka fogna zany mainty fa le fotsy ao farany jiaby. Ssy mbola misy agnomanagna na zany na tsy zany. Oay, anah moa fa aketo. Ha! Za koa nefa tsy haiko lany fagnahy hoe ataoko fa tsy ho avy mihitsy anie ianao e. Tegna miala tsigny fa somary tataraiky hely zah io. Ha! Soa ihany fa mbola avy na dia taraiky. I boka mahatsara le mahadegny io. Hitanah chérie, tegna tsisy clé oe. Nagnino? Tsisy clé ô. Ssy ka ino hevitry zany? Za mahita hevitry. An. Hitanà hevitry nah amesy 3 millions fogna za. Aiaiaiaiaiaiaiai tsy ho ratsy e. Ameko nadako fa nadako ka miseho ty ampiresitry matro aminay ô ka. Hum. Le 3 millions aloha tsy olagna fô tsô de maty vôlanah za tsy maintsy mivadiky. Tsy maintsy amegny amegny 3 millions malôha nadaky beka izy mbô hikambagna amintsika. Ah, dia tsy magnino, ataontsika zany. Ao raha mety ho eky baka za andeha nampitambezako azy. Ao. Tsôntsoko baka tegna efa minday vôla fogna isan'andro fa zay mihitsy le ampiasagna azy. De reto, reto zany le vôla. Ma, papako! Ha! Ino ma papanao igny? Ia, ma, izy ndre endriky niditra agnatin'ny taxi. Hay-hay-hay-hay, eto vao tegna ratsy raha ty. Ka izy ty anie nagnontany za teo hoe aiza misy dokotera eto, tsisy raha eky. Moa, zany koragnanareo tsisy raha hafa eky? Haha, tegna hitako tsy ho possible mihitsy raha ty. Sady amin'izany nambarany ty koa fa mbola misy fotsifotsy. Bee! Tsisy fika eh, naty plan. Aa, alefaso fô Russie fô tsy manao igny fa etsika mahita hevitra. Ay mety ho le 3 millions basy. Oa ranadahy avy afaka navolagnako raha. Misy ino koa? Mbala mikoragna mikasikasika an'ity lahy ndraiky raha be zany koa koragnanazy io? Anah moa tsy mila vôla. Vôla e? Vôla ino moa izy io akao? Vôla mikasika ino? Zahabako agnatin'ny sakenà. Atakory moa vôla be tô? Doko tsa hitako vôla tô e? Vôla maro be magnano tô. Anah koa magnano karaha koragniko, izy tô meka anah tsy ka mila magnano fiaraha-miasa. Mikasika ino ranabavy? Tiako raha volagnina zany. Anah boka za be ry mipetaka malôha. Ara ino basy? Aza matotra eto basy koa zagny. Hum, hitanà, vôla tô amekenà. Fa condition tsy maintsy mifanambady zay sy le antilahanà io. Oy! Amin'ny fomba kakory tokony hahatanterahako raha magnanjaka ranabavy? Tsy haiko fa na mila mandresy lahatra am papa ndreky mama beka zay fanambady. Tsy possible zany, tegna tsy possible mihitsy zany. Raha nagnankôry? Fa za ndreky mahita fika anaovantsika azy. Manankôry? Ça fait za boka managna namagna maro am tanagna aty, misy laolo mpinday posy namako zay o tegna tokony hahavita zany, ary za mino fa mety ho tian'i papa izy, ça fait izy tovolahy beau gosse sady mbola tanora, tegna za mihevitra mahavita zany e, izy mihitsy ndesiko mandeha mangataka anao amin'i papa de na zany manambady entilahy igny amizay, ambadimbadika agny. Ah tsy haiko zay tana ho azy fa igny fô karamana. Ary mety ao vôla, ampy 3 millions tsara be izy ty ato. Ha, fa tandremo tsy tanteraka. Ah, atao basy aloha basy saky sao dia tsy ampy. Encore ampy sa tsy ampy? Ah, ampy. Za tsy mikatramona aza. He! Io goravy raha ty. Tsy mety mihitsy raha ataoko ty e. Sauf aloha vola 3 millions ty ndeha ndesiko miditra ray aman-dreniko nefa mamako ndraiky papako zany olo nahatombo za. Tsy tokony ataoko zegny mihitsy fanaovako zay tsy fitaky amy raha karaha zagny. Le raha aloha tegna mampiasa aloha za fa ty niko aloha tsy maintsy ilaiko e. Sauf amizay aloha ialahy mahalala fô jiaby fa mivadiky biby. Anao izy koa magnano raha marigny amizay anao tsy tafaboaky. Ty tsy maintsy ilaiko. Sauf aloha raha mandeha posy magnano fô za tagno araiky zay vao mahazo vola karaha tô. Niany za mahazo raha ty tsy maintsy ilaiko. Zay boahy andeha entiny. Nagnankory eky anao raha mamany? Ah, mbô fanomboko tsaratsara hely za zany e. Ha, za zegny saika nala fofokaigninao mihitsy. Io aloha raha nitohitohy nataony tena nalako aigniko igny koa sagnatria tsy nipody anao. Ah, tsy nampoiziko nagnan'igny natany zanako faravavy helinahy igny e. Ka za fa miteny anao, arakaraka ny andamindamagna zareo vao maika misary lefaka zareo. Ha, za aloha tegna gaga mihitsy za amy zanako reo e. Ma, are ro mokato. Nankôry zanakô? Eh, zay ka misy raha volagniko aminary. Mbô ino eky zany niany, mbô raha mahafalifaly. Koa raha mantsimantsigny saraha. Sakafo aiza volagniny aketo. Tsô anao vao topy fa angady akeo maratra eo anao. Mazava aminao zany? Hum, tsisy resaka zany fa resaka raha mahafalifaly iry fô. Ah, ino zay? Voalohany aloha, za mivolagna amy mama manokagna malôha, amle izy narary, izy torogna te igny. Hitanà mama, za manomboka lagny niany tô, tsy hagnano raha mampalahelo are fa hagnano raha hampifalifaly are fogna. Mba zany boka tianay aminazy zanako ô. Avy amindrainy za fa tsy hiaraka amin'ny entilahy, avy efa tsy hiaraka amin'ny lalahy rasta be maboto be amin'ny tanàgna ato fa misy le tegna beau gosse agny tsy rasta ao izy, tsy entilahy ary magnano fisikinagna maontigny ndeha hangataka za aminare akeo eh sao tampoko aminare. Hay! Zany anie raha nandrasako taminao ela be zay e! Ha! Aforiagna izy avy akeo ary sakafy ambara ho azy. Mariky fifagnajagna tadiavinay ô. Papako nivolagnan-draha masiaka fogna e. An! Za tsy masiaka fa zavatra matotra tadiavinay. Afa marigny edy zany zanako ô! Fa zavtra maritra tadiavinay ray aman-dreny, zahay mbô mila fagnajagna. Eh izy avy am sabotsy. Am sabotsy? Ay! Tegna try vodiondry zany izy e amizay nareo mikoragna. Zay. Sakavy ambarao azy fa moletro tena misimisy. Avy ko raha tanà babanay avy ko e! A tana fa tsy tsaraoko na tany babanao tam za nangataka anao tagny? Hein! Na de zany fô vôlako no tsy karaha rano e! Tsy maintsy avaliko amindreo koa. Sakavy ambarao am ravinanto agny Saraha a! Vôla eo eo amin'ny 7 millions moletry eto zay vao afaka miboaka am tragno ty anao. Tsy mbô maro loatra aky zany, ataovy 5 millions fa mampare ho azy e! Za tsy magneky zany ramamany a! Anao teo narary nitotry vôlantsika. Namalavala ny karama dokotera gauche à droite sy ny mitotry vôlantsika. Tsy maintsy misy ny récupération. Anà papa za koropaka be amizany, calme fa ambonimboniny zany ho azonare, matiko iza fa tsy ambanin'ny 7 millions tadiavina zany ho azonare. Zay! Misaotra anao anaka. Tena ravoravo ao amin'ny foko manontolo mihitsy zaho, hainao olo misy fagnahy fogna fa misary lefaka. Vita moa koragnanare, ndana zanako mandro hely fa zay tegna reraka e. Zay! Fa namena vola bazary izy? Ambony latabatra ka vola bazary. Noho ny fifaliagna zanako mividiana saucisse hely anao niany de asiagna pomme de terre, aza atao be menaka loatra. Ia ve mbola ampiako hely boisson. Ia tsy magnino, babanao mavanga zany. Ah! Papa, eh mama. Izy ambadika akao izy zay. Somary antsoveloko le amilay antsovy kely vetivety. Ah mama! Ah mama! Ah! Ah, avy na azafady fa misy vaovao tsara mihitsy volagniko amin'ny endriky papa e. Ha! Vaovao tsara? Tena vaovao tsara. Agnano ohatran'ny zandrinao igny koa anao zany. Zandrinao baka ô mpakabady e, ay tsara zany. Tsao mpakabady koa anao ty zanako lahy fa volagno aminay fa ataontsika fomba. Aha, za boka papa raha volagny taminah resaka fanambadiagna zany aloha mbola ajanonjanognotsika e. Zany? Tsy maintsy mbola homanigny raha mikasiky zany sady fa fe raha zany tsy mety atatafoagna. Fa tsy maintsy fa raha tiako ambara eto zany mikasiky Sarah fô. Hum aha, volagno hoe. Ah, zizy baka ma papa tamin'ny momba Sarah teo igny zizy somary nisy walawala. Aha. Tsy tegna nisy walawala be sa fe tsy mifagnaraka amintsika mihitsy le olo niarahana. Aha. Ke za zay avy niboaboaka tagny nahita olo niarahana fa tegna mbô hitako fa mbô mety e. Zany. Ary tegna tsy mangala baraka mihitsy raha zay no iarahana. Dikan'izany fa hitanao valilahinao zany. Ya fa somary hitako hitako fa za mino fa zay izy ary tena na posinakahy ataoko somary navelako hely by zany za zareo e, ohatrany falifaly be za tsy haiko mitsy raha atako e. Kena mba hanamboarany valilahinao nahita azy? Ah za boka mbola tsy de hainy loatra, za mbola tsy hainy e, mbola tsy hainy za fa zareo fô hitako fa za mino fa valilahiko izy. Ay, miasa amin'ino olo araka fandinihanao azy? Le asan'ahy ndriky mbola tsy de haiko fa izy haiko fa maha olo manambola zay e, tegna manambola, tsy ohatry antilahy hely ndriky olo rasirasy tatsena fanaovagny, tegna olo mihaja mihitsy le valilahiko zay. Ehe, tsara zany izy koa fa hitanao ka, matoa anao resy lahatra zanako, anao boko mpandehandeha am tanagna agny hainao ologno zany agny, ka andrasanay fa tongavany am sabotsy zany izy ho avy akaiky, anao za miala lavitry valiny. Oy! Izy moa fa misy courant zany ato agnatin'ny tragno ato? Ya, am sabotsy zany kena za miala kena zanako lahy fa dingasantsika sabotsy zany e. Bon, tsika moa zany ny telo eto. Resaka mission zany le raha eto. Ke anah moa zany natokisan'ny valilahy ty ampanaoviny le mission ke dikan'izay matoky anao koa za. Ary valilahy atokisako. Sa fa azonao le 3 millions sa tsy azonao? Ya, zigny valy tegna efa azoko, efa namezan'i Sarah za vola 3 millions vola e. Saky tsara be kony ary naro be raha novolagniny taminahy de za nandray fanapahan-kevitry hoe misy olo karakara zany ahavita le mission. Tsy iza zany fa ity laolo namako ty, izy zany neritreretiko fa andeha amin'ery Papa hangataka Sarah ary za mino fa mety mahafeno fepetra ilain'i Papa itao laolo notindreko ny hagnano mission ty. Vitako tsara zany fa zao an, maman'i Sarah tsy tia ologno bôribô rasta, mangala volon'akà ty 4 millions. Hum! Coiffeur agny. Zany e! 4 millions. Alao ka za ndeha agny 4 millions tsy endriky azoko tapa-boly ty. Haiko manao an'izany e. Bon, raha le resa-bola ndraiky aloha tsisy olagna, fa za mila mission complet. Matokisa. Vitantsika zany. Tsisy quoi. Zay zany. Fa zao, izy koa fa tonga le sabotsy, vita le fomba ao, za mila tsy maintsy mandeha aty vaiavy io, sao de blobloquenareo agny. Matokisa anao, fagnarahantsika mission fa tsy bloque madaminao. Sady anao anie valy matokisa e, za anie reg mpiregle raha ataonay jiaby akao e, raha vao volagniko papa ndreky mama io tsy maintsy magnaraka raha volagniko, fa za tam raha ty ndreky valy tsika tsy hagneky sao fe raharaha ny hadintsika tamin'ny anao tsy nagnefa posinakahy mbola tsarako izy igny fa Nagnomezana vola be za de zany za nahisy lahatra za fa tsy maintsy meziko anah le anabaviko. Ah, tsisy olana, sady zay le fivadibadihan'ny fiainagna zany zay, de mifagnaraka tsara tsika amizay. Zay, atsika ngamba tsy ho koragna lava loatra fa tô le vôlanao 4 millions izy ty de volo tsy maintsy alagna tonga aty izy am sabotsy. Fa maresaka depense ty fa io koa tsy vitandreo mission nakah tsy maintsy gadrako reo, gadrako valilahiko igny, vadrako laolo igny. Tssy. Karakôry chérie, fa pare moa raha fa milahatra pro jiaby? Ah, milahatra, milamigny manao hatreto fa sarotin-draha ry zalahy regny, hatramizao fa 7 millions depense. Ino moa nahatonga 7 millions zany depense-nà? Ka le anadahinao nangataka 3 millions le namaizagna azy igny de tsy nagnia koa la olo rasta be fa hangala vola zany izy de 4 millions koa nangatahiny. Azovy rasta o! Tsy de misy rasta beau gosse ndraiky aloha izy e. Ka le problème anie zao e. Ah inona ndray hono. Ery papa koa akagny koa mangataka 7 millions koa zany indesinare agnamezagna zareo akagny. 14 millions mitsy zany ny total. Donc zany e. Ah! Mafy fitiavana. Antegna moa fa matoe lahy, anareo mbola tovovavy, ya tsy maintsy magnano coup de tête fô antegna am raha tiagna. Allo. Andao tsika vanga pomme de terre am vaiavy ty donko eh. Ehe, tsika tsy vidy amin'io eh, am vaiavy makoakoa reo vidiana. Ah! Eto ino andehanana ho alavitry be agny ino? Oa, ana ino tsy mba fa potipotika am vaiavy? He, ana zany e, potipotika am vaiavy magnankory? Pomme de terre anontaniako fa tsisy resaka vaiavy zany. Ary ino fa tena mividy amin'ny zavona pomme de terre anazy ndray karaha lôlô. Ana boka zany fogna ninao. Fomban'ny zanaka atsika zao atao ze tsy mahafa-baraka atsika. Mividy pomme de terre tsika aharo akoho hafa antragno agny. Mbola tsara anao madama? Mbola tsara e. Ohatrino ma pomme de terre anao reto? Amin'ireto agny 400 mitao 500. Ah, ndanao anao madama saka mivanga tomaty amin'ny ila anareo iagny za hagnavakavaka le tsaratsara aketo. Vola boka mipoketra aminay e mety o. Ah, tô. Za manavakavaka pomme de terre eto. Mbô mamarako vadinà igny ramose. Ah, izy tsy matoky valeur mihitsy. Ary anao ty tsy ratsy. Zany. Ke ah, ke possible omenao za ma numéro nao? Ia, possible ndray. Ah, za io boka fa hainao. Ia, manambady ny tegna fa akory enao agny? Manambady koa? Za tsy manambady fa io edy asako ny vary. Zany? Vaiavy tsara be kara ty tsy manambady? Ha! Ah. Kay pomme de terre tomate anare rô sa anare magnano hotel? Ah, manambady zanakanay de mikarakara rô am fanambadiagna io zany zahay io, zany tegna antony ividiananay raha ty. Sao de mbô mety omena invitation ndraiky za mbô miaraka mandihy agny am fetinare zany. Ah, ya, numéro nà baka amea za tonga de antsofiko anao de anisan'ny nahazo invitation anao zay de miaraka eo tsika zany am fety io de afaka mandindihy akeo tsika e. Zahavo amin'ny carnet Katia fa misy numéro zay voalohany Zoa. Ah ity? Ya. Ya, moa madama Havy. Zay miamby appel foana anao an. Ino ma raha mailana amin'ny pomme de terre aketo e? Ka tsy haiko ze tegna tsara am raha ty izy avadikako lo. Zahavako amin'ny ilany ato misy loadoaka, tsy haiko ze tegna tsara am'zy io e. Anah fa boka nenay nandeha nividy jus teto. Aleo tsika andeha an-tany hafa sitrany ka. Ah, anah tô hangone. Atsika andeha amin'ny araiky erô hagny. Tsy mahigny vaiaveligny vaiavadiny hum tsy mahadigny za igny latsako fô igny am fetinjare zany. Sady volanakà possible ma mahatamagna ramose igny koa tafiditry akà i tsy tafôdy fogna. Papa, papa, ah, afaka ako ne le olo andeha aminareo igny e. Ah, efa olo Ravinato? Ya izy ka mba olo lakoro akao izy. Zay. Andao tonga andraso aza beka ampidirina izy manao an. Ah Sarah! Nankôry e! Aiza zaza igny fa efa tonga ao anie Ravinato andeha hangataka e. Zay ndre mbola mamboatramboatra azy. Tsy tonga de efa ampidiry fô olo. Zany. Ah misy vahiny vaiavy mpivarotra pomme de terre iny an-tokotany ampidiro malôha ramamany. Ata ino koa moa vaiavy zay? Invité spécial satria antsika tsy miantoka tsakitsaky amin'io frire pomme de terre tsakitsaky dia izy mba nasaina manokana. Aa zimo zany ary pare zany e. Nana mpandrosoy malôha izy mandamindamina raha ato. Aô. Hum tsy vadinà ndeha tany tsakitsaky mama. Moramora vavanao zaza ty ratsy saina. Sao de marigny ndriky raha zany e. Aza mangala baraka fa ampidiro hologno zany. Ah. Ampidiro papa amizay moa le olo zay masa manakory. Andraso malôha ampidiro le vaiavy antokotany ao malôha fa vahintsika io. Kara vaiavy zany fa mavesy koa na velohany ndry. Aza la fotoagna mandeha fa ampidiro holo vaiavy zany malôha. Papa za ndeha agny ndeha ampiditra azy papa e. Ah izy igny, mandroso anao madama, mandroso anao. Ya. Ao, mipetrapetraha anao amin'ny amin'ny ilany ato anao. Ya, misaotra. Karakory ma cette affaire? Coince, mety ho ça va? Tegna fa ndeha ndeha hamonjy azy ko anazy io e. Anao zaza magnaraha mangala baraka antsika e. Misaondra ataontsika ty fa tsisy zavatra hafa. Matokisa fa zao frère a, za eto anao za kôfy boy am tanagna tany misy vôla fo zahako miaraka aminakahy mila masaha andao ary. Mandroso mandroso anao, mandroso. Mbola tsara antsika jiaby malôha. Mbola tsara ramose. Mipetrapetraka, mipetraka, resa mipetrapetraka. Ya, ya, misaotra. Za io le baba havy eh. Tegna havy. Misy raha fa ela nitiavako aminare atô. Dikan'izany valinteninao ny andrasagna zanavy. Fô am fomba malagasy ndreky, misy raha tô iagny mbô azo atolotro ray aman-dreny mba fagnajagna, tô hono. Ameo madama ô. Tô. Misaotra tompoko ô. Ya! Za malôha zany tsy de mahay mikabary loatra. Ataoko ohatry drakidraky homam-potaka tonga de vavany. Ka raha tiako koragniny ravinanto, hitanao zanako tsy narary tsy magnino complet raha jiaby amihegny anazy. Tegna marigny. Anao koa disaka, aza atana ohatry ampalibe masaka izy, bobohigny fogna fa atero aminaha babany niteraka azy koa disaka anao fa le mafamompoko ohatran'ny tsy milamigny aminaha loatra ka tsodrano ameko areo ano maharitry tokantragno mahita mitady enga anie hiteraka soamatsara mba azahoanay zafy ka dia mitsodrano anareo aho ry anaka aiza moa anao toy sa raha mitsangana akaikiny eo anao? Za toa e. Ah, mitsangana akaikiny eo anao ka hafatrako aminao Sarah, tsy moramora manambady, hajao tsara vadiagna, hajao izy satria matoa izy mahasahy miboaka eto, mandany vola aman-kariagna, magnome fagnajagna zahay ray aman-dreninao, misy fitiavagna sy fifagnajagna. Mazava zay Sarah a! Aza mangala baraka za babanao. Eh matokisa za fa tsy hifoha-baraka zany re. Marigny tenin'ny papanah zany zanako e! Misia fagnahy. Ya, za boka mba hivôlagna, tsy hoe hagnano zana-be zany tsy haiko mibebe, tsy haiko mba ny zanany mba ny reniny e, sagnatria zany fa antegna mba eto tsy maintsy hivôlagna. Izy alôha izy koragnan'i papa teo igny e, ndraiky mama teo igny vany. Ia. Tegna izy kô fa diso ka menabaviko, atero mody e. Raha ohatra ke misy raha tsy manjary an-tany, anao afaka magnano tatitra etoy, na ao an-dalagna fogna, anao afaka mivôlagna aminahy fô za tô magnara-dala be tô isan'andro, ndeha enta amin'ny asanay tô. Izy kô fa reraka, atero mody zalaha anabaviko e, mba tsy zay gidragidra. Ia, tegna hazono ny koragna jiaby igny le Baba, misaotra mihanatrantra madinidiniky fô regny jiaby igny. Zay! Asiagna bravo hely malôha zany e! Asiagna lamoziky hely Jao andiso lô ôlogno jiaby. Zay! Alefaso hiran'i Delphin andihizantsika aketo de Ravinanto sy Sarah zany a partenaire raika de eto tsika zany miaraka mandihy daholo eto tsika. Za tsy maintsy za andihy miaraka amin'ny mamako e. Ya miaraka mamana fa za miaraka mandihy amin'ny vahintsika aty zaho ka. Ndao alefaso alefaso la musique maloha. Lasa nanambady le sipako tiako. Ejo, ejo, zahavo vaiavy gn'oro papana. Aiza? Ike. Oy, basy kra, ino raha te hitan'ny papaniko vaiavy ty? Tsy ndraiky hagnano raha tsy manjary zay. Ambeso tony papanay. Anao aza mangala baraka. Fetin'ny zaza eto mbola farafôtanao. Tiako moa nareo mihorokoroka nare i. Za tsy mihoroko fa mibisibisiky fa maresaka loatra lamozika ty. Ehe, za tsy magnaiky zany na miaraka mandihy amina. Zany ialahy e, sa magnatony partenaire antsika mamandihy aty. Bon, vita mission e, direkta de agnatitra saraha amin'ny amin'le valigny antsika zeo manafay. Andeha aiza e? Andeha amin'ny valy igny ke. Ah ah, tsy mety zany. Efa iny efa iny émission-tsika e. Direct mandeha an-tragnonakagny malôha. Ha! Raha nanakory loatra zao? Raha nanakory edy anao zany nangataka eto amin'ny ray aman-dreniny fa tsy antilanao zany e. Moa eto e. Hana Zay fagnarano amin'ny antilahy fa tsy haiko, tsy maintsy matory aminakahy. Tsy possible mihitsy zany e. Tegna tsy possible zegny. Ka zay ataonao ataovy fa za indray aman-dreniny. Matiky ndraiky. Aboeliky secret anao ko manana eo. Voabaraka anareo tegna marigny. Tario lala fandao. Tegna tsy azo atokisagna mba ologno amizay vadiky biby marigny. Magnino moa anah tombondrazana magnano magnano raha magnany i. Hainao tsara be valeur ny volonakany tapahanao ty, hivitavita bord fa tapaka ty, valiny ty tsy maintsy aminao, matory agny, andao. Ty 4 millions nenanko regna foagna ze aminao igny. Za moa nehinehina nangataka 4 millions sa vola sa vola hadala tompo. Andao fa matory aminakahy tsisy discussion fa zay fanaroanareo agny. Fiainagna ty fa nivadiky biby. Za mo forcer nazy za tsy andeha niany ataoko mpagnolagna ke. Eh! Hafosako am babanao secret ty. Ma, izy koa magnanjany mba zay mbela fô. Haiko alamino. Ha! Tegna gidragidra marigny raha. Alamino raha ty le valy fa tsy mety. Tegna tsy azo Tsy maintsy ninakama aloha io. Ha! Zizy kombiagna moa zizy mandeha aminao agny e? Ah tsy haiko, araka ny koragnanay agny malôha zany, eo koa zany misy arranger zany fa aleo tsendriky Dikan'izany zany anao misy angala vady azy jusqu'à hatrany hatrany tsisy farany. Mbala tsy hay zany fa agny miresaka, aleo tsika. Hitanà ranadahy, magnino moa izy koa ta magnanjany? Ata manakôry? Eh moana ze mandeha mikoragna amin'ny valilahinaka agny hoe fa amaregny za vao mandeha mandre aminazy agny. Ah ya, izy koa zany ndriky aloha anabavy azoko atà zegny, za zay direct andeha aminazy hivôlagna fa hoe amaregny anà izy vao tonga aty fa sarotro fagnomanan-draha an-tragno. Zay! Falifaly za vale, tonga de lasa malôha anao fa zay fa hody an-tragno maloha. Zay! Anao moa valilahiko efa taiza? Valilanao za eto maloha. Anao tsy valilahiko, anah no nangataka nagnano mission fa anao tsy valilahiko laolo e! Ha! Ambilà izy mamosa tegna eo fa ho tegna valilanao za tsy ho ela eto. Magnino moa za tombondrazagna raraotina magnanto? Na fagnararaotigna na tsy fagnararaotigna anao tsy maintsy an-tragnoko, tsy maintsy vadiko an-tsendriky. Ha! Hainao tsara be valeur ny rasanaka tapitapana rô ty. Tssy! Hitanao tombondraza fa tsy hainao. Allô tsika chérie naka allô allô. Za hialanao anah i tegna biby marigny. Zay vao anao nafantatra za fa no biby marigny amizao. Allô tsika chérie. Za hialaza tolotolomigny magnani. Akôva, anah moa fa tokotany eto vany. Aza fa tsy mampandroso anao. Ha! Raha nakory? Aiza le olo ndesinareo aiza anabavinao? Ha! Karaha ty boka va lay? Karaha ty nino? Karaha ty karakory? Ah! Ialagna tsigny aloha va lay, enao baka fanaovan-draha raha sarotra e! Ke zegny niany aloha nagnano fetifety tao amy fampakaragna fampakaragna resaka le va le vaiavy amin'ny anabaviko zany, ke olo aminay ka ohatrany hoe mbola misaravotoka be, ke mbola mandamindamigny raha agnaty tragno, za dôko mino fa mety amaray izy fa avy tara tonga aminah aty. Hum! Zany mission nareo ty ko masy lany fagnahy. Ah! Tegna marigny zany va lay, tegna marigny fa mbola sahiragna be mitsy olo aminay akao za amy resaka fagnamboaragna raha antragno ao. Zao izy lava loatra koragna Fôtony zahay na ni-invité olo maro be tamy resaka fety Zao tao. izy, amaray dia amaray tsy maintsy avy izy. Ah! Fa raha Matokisa anao tsy va lay. avy eto izy amaray, gadrako anao. Gadrako koa laolo igny. Moy! Higadra ndraiky higadra eky za ndraiky ty zany. Anao baka za mihotrotro loha ake fa zay. Ah mandeha mody Ah! anao zay. Zany ne valy tegna marigny, izy mbala magnamboatra raha maro be aminay ao za. Zay, mandehana amizay ianao fa ss za ndeha higiaka rano manintsy hely. Ah! Ya ya ok basy zany valy, amaray zegny. Maty eky ndraiky to. Le olombelona nahazo entenaigny heverigny hoe misy fagnahy nindesiny nagnaty kasara nivadiky biby. Tegna tsy haiko mihitsy raha atako e. Valy igny nivôlagna fa amaregny Sarah mila tonga aminazy. Raha tsy tonga aminazy amaray Sarah, gadrany zany za. Eto eky idiran'ny tambiny. Zay fa nampifohaza e andro fa maraindraigny ndao namody. Humm fa six heures maraindraigny. Huh. Humm tsara ro aminao atoy e. Humm anay to tokony hanambady vazaha eky e. Ya za tena nanambady vazaha fa izy lôso igny tsy nipody eky re raha namboariny taminaty. Huh ka Ome taratra hely edy malôha zahay paigny fa enao bôko ino koa ady am vady ty raha tsara natantegna tsy nandry tantragno. Nda ambadika akany misy fitaratra. Ino eky raha nataonao am tendako reto rô? Ino va souvenir serie e? Lefaka vaiavy ty. Hainà za manambady petalo raha magnan'io. I tsy mahino i tsy problème. Ampidriandro za anao. Kay zina tsy zeze raiky tianao fa za mbô tiako e ialao agny vaiavy eh i farahy fogna mandia nataona vilomika na vily. Ka tsisy resaka familomagna raha ty. Ssy, mangala baraka tsy. Ah, ataoko magnakôry zao ty miditra an-tragno agny aminao. Ataovy ny kikely mivitsika agny i tsy problème. Anah mandinika anao ke misy vitsika hiakatra jusqu'à tenda agny ary tsy araiky amin'io fa misy efatra lasa izy narafidrafitry anah ke. Mandatsa-baraka za maty. Ya za ndeha e! Ya zay. Hariva anah alaiko agny miparaiza. Za tsy mila alainao agny fa za magnantso anao. Mangala baraka za mitsy anie raha tanao io. Anah zany mbola ho avy fony. Eo mahita izy. Ok base za ndeha hivarotra anah andamody. Eh mon papa eh. Tsy haiko aby zanako eh, izy nandeha tsy nety nipody jusque zeo. Ah tsy izy avy avy am-baravana karaha misy olo miditra avy agny. Ah somary ameo izy lambahoany koa ny somary ataoko amin'ny tendako eto fa marary tendako o. Ya mbesa ndeha ngalaza. Aiza aiza, ndeha sao dia. Efa misy rano amin'ny ladosy ao? Ary ino mba raha mitentanay? Tsy regny vitsika tsy manjary be raraka vitsikôlasy tsy hainao lalana izy. Vitsivitsika nanino ke? Ana ze nandeha tagny tam vehivy nandefa pomme de terre nandindihy hely teo igny. Aiza koa eo? Lalahy be ohatry za ty mbola hisary lefaka. Aha za niany tsy maintsy mandeha aminazy agny fô. Ahoana fô pomme de terre anazy ny. Ehe za tsy tagnana za handeha. Avodio varavarana io. Aha za handeha. Aha za bilao za bilao. Za ndeha hody ndeha hody aminjay antomondrazagna e fa nahampy zay ny anjaranahy zay. Ah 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 tsisy miala eto, tsisy mody zany, zany hainy babanao nandeha nangataka anao tagny fa tsy antilahy igny e. Marigny baka zany fa na tsy tokony manao fitiavantegna be magnani. Ka efa hainao tombondraza zany e. Ody e! Ody ato! Tsôfy koa zany. Ah tsy haiko, ndao zavan-tany agny. Ndraso ny zavako azy. Humm Fazila ndeha gnino tô? Ha! Fazila raha ndeha gnino koa manao ty koa? Humm ataona tsaky tsy haiko koa za eh mona hifanambady sara. Ary i moa niaraka marigny? Ana i tegna biby marigny eh. Zao izy koragna zany malôha ambla Fazila malôha mody hely malôha fô mbola misy conférence nay ndraiky Sarah malôha tateteko za magnantso anao koa. Hariva za mipody ake izy koa mbola takiko akato Sarah guerre antsika roa. Ya ndà malôha ndao. Karakory karakory ma? Ah karakory vala? Ino? Ah za boka tsy valinanà laolo e. Ka i bavinao fa an-tragnonakà mais pourquoi anao tsy valilako? Ah hadalagna anao boka nahatonga io fa tsy resaka tsy fagnarahana antsika anie io e. Misy olo no nataontsika fa tsy resaka raha karaha zegny. Adalako sa fagnahiko? Fagnahinakà nazahoako bavinao ty. Kôkô nareo ty tsy azoko mitsy. Tegna mivadiky biby maro olo amizay manafay. Bon, zao izy ro nay, ho avy laolo hinday polisy angalantsika aketo, sao fe tsy lefitry antilahy igny vola nazy nitototro be nanaovantsika mission, antsika niheverigny fa ahavita zigny or na nivadiky nagnano raha karaha i. Za tsy horohoro tsy horohoronao am polisy zany za, vola zany mba misy taratasy, vavolombelogno rafoza tagny igny, vola boaka am-paosinakà niboaka. Tsy hainao marigny antilahy igny, igny ne olo mahitahita antilahy sao de tsy hainà foagna e. Na mahitahita, tompon-drazana ety e, hitanao fa tsy hainao. Io tsy mampiditra dokotra andrao izy igny mampiditra antsika agnaty figadragna. Tsy haiko e, ndany sôva ty zay ataonareo taova. Hetsika mizaha azy bas. Zay andrasako. Rako mandeha tô izy maraigny ty. Ndao, ndao. Magnino moa na tombon-draza magnano raha magnany ohatrino vola mekena. Za tsy mila vola za Saray fô anao no tegna tadiaviko. Mazava? Tonga de kaka vary e, za fa nangala rano ka, mandokisa anao chérie e. Uhum, za tsy azona handoko zany lesy ty. Anao nefa madame nakany anao e. Za tsy hahandro vary hoaninah zany. Anah vehivy mangalangalatra vadiky. Matoa izy tsy tamagna aminao agny aho misy antony. Tsy marigny boka zany, anah fa forceuse nandeha tany. Ka izy lalabe no voaforceko, tsy izy ndeha morche vaiavy hely, za ndeha morche lalabe otrazy. Anah moa mbola malivaly zah vaiavy tô, anah miako anah an, miako anah. Eh madame, môramôra anah anah eo amy surface nakah ekeo e. Zah tsy mikaonty zany, anah mankatra vadin'olo, io ô mankatra vadin'olo i, mpandafy pomme de terre mankatra vadin'olo. Bon, vita ny naha vala e, izy io anabaviko efa tonga aminah io. Ya, ok, merci Vallah e. Ya, ok, ok. Ary ianadô moa aiza entana? Ehe, tokony tsisy entagna avy eo tokony tsika mamorogno. Ah, ehe, zava-dehibe nahavy, eo tsika mamorogno azy. Ô vale, natanao aiza vadiko rô? Za boka tsy valala ingahy. Tsy valako avy aiza anao, aiza tany misy vadiko andraso, hitako amin'ny tany agnaterno azy ato amin'ny antilahy ato, mahazo tsara izy niany. Ô, madame nakà kony ty e! Ô le baba ô, madame nakà ty, volanao adala tompo. Ha! Madame nao avy aiza ma io? Madame nakà io. Karama nangalanao izy tagny fa za no tompony. Za ny nandeha nangataka tamin'ny rafozany tagny, andraso anaovako azy, aleoko baraka amin'ny rafozany ty secret ty tegna marigny, handehanako agny. Ô vale, handehanako amin'ny rafozany raha ty. Za tsy valanao za, za tsy valanao. Andraso, andraso andehanako. Ô, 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 ana vala za mandeha agny. Alamino, alamino, madame nakà tsy maintsy mipody an-tragnonakà agny. Autorisation avy aiza madame nakà hangalarigny ohatran'izao? Za moa vadina fitaiza. Ambilay edy zay ndeha ka hazavantsika raha tany zay. Aa tsy mety zany manjazabaka fa baraka. Ndao, ndao, ndana. Draso ary anaovako azy. Za tena mifona aminao chérie fa nivadika biby bôko za teo fa nalaky tonga saigny za hahita anah io. Eh za kony gaga tam raha natanah igny eh, fa ntegna mbola tia tsy maintsy mandefitry fô. Ah marina zany chérie fa za fa tsy hagnan'igny eky. Ao vale, antanesika rafotsy ve ka hoe azovy tompy za santilahy hazo. Ino tabataba be ambaravaragna anahy ty zay, andraso rafoza. Tegna misy zavatra mahagaga ary mampalahelo zaho. Mipitraha manao mipitraha na oa tegna tegna fa zany marina kone a a a zaho nangataka zanakanao taty miaraka am moletry mais pourquoi antilabe i vadiny tsy azoko kabary ty tegna marigny zaho tsy magneky rafoza. Antilabe io antilabe. Izy baka izy io. Manakôry tsara zany le baba tsy anao ve antila nipaigny miaraka am taratra tamoron'ny goudron taroa igny? Systema za tegna za mihitsy te za no tompony vola nientiny tato nikaramaigny izy nandeha nangala azy fa za no tegna vadiny. Tegna tsy haiko anao na avy taiza na avy taiza fa ity no ravinanto haiko. Ary raha antilahy mitovy aminao, zanako tsy alefako agny mihitsy na ohatrinona na ohatrinona. Ayayayayayay tsy azonao le resaka, agnontania zanakanao, tiany za sa tsy tiany? Azovy moa tegna ravinanto amin'izy roa io azovy? I le araiky i tegna ravinantonà. Zay. Io antilahy io zany no tegna mitia anao aminazy io. Ia e. Eh eh manakory tsara. Ia izy izy tia za Atsika sady ty tia aho. ndray tegna handeha lavitry am volanakah tsy foky, rafoza vavolombelogno. Azovy nagnaboaka vola teto rafoza namezanao nangataka an'ity. Anao namoaka vola teo fa za tsy. Andraso antaniko zanako lahy. Antanio. Manakory raha ty Jao? Manakory tsara be e? Azovy le lalahy volagninao vadiny io sa io antilahy io? Ah, zy boka papa tegna raharahako ne, ny tegna marigny i antilahy tegna tompon'ny vola nangatahagna sara fa i laolo tô fogna karazana mission nampanaovigny azy hangataka sara aty ndeha amin'ny antilahy. Dikan'izany vola zany namadihanao zahay ray aman-dreninao? Vola adala tompo zay rafoza, za tsy magneky eto na zisika am tribonaly agny ary haiko tsy manankabary io antilahy io satria za vavolombelogno nangataka azy taminao. Za za vavolombelogno azy laolo e! Ha anany karaha monsieur be vava ankilany ry papa ndriky mama io e! Raha azoko tsara zany antilahy tegna vadinà fa tsy araiky. Ia, zany mazava ho azy. Maty zaza anao. Fatoragna koa io. Tsy zany efa mipiripo zao safosafo malakilaky tanany. Ento lahy ty anao mitete ty fa ty koa ny rafozako ty e. Are aza maleoko fa atao izay mahavelona anazy aloha. Zay, voanao malôha za tamin'igny e. Volanao adala tompo le baba, voa karakôry? Ya, lefaka tompony. Aza adigna fa tany ty boribory mivadibadiky ny raha jiaby. Tsy haiko fa zay ataonao agny tsy rarahiko. Ny any zany nivadiahana biby fa magnaraka anah koa vadiahako biby. Tsy rarahiko zany zay ataonao agny. Ah! Za maloha magnaraka ialako manjegijegny tovovavy eky e! Tegna mbô izaho le mitovy tagno amy tegna. Mba namagna hamelon-tegna fogna eky. Chérie, andraso baka za fa misy raha volagniko aminà. Ino ma raha ikoragnanao? Hitanà chérie, anà, anà tegna tiako. Za isaka za, isaka za mandeha bazary igny mandalo aminà mifankahita fogna antsika isan'andro isan'andro. Aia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 i dikan'izany loza raha ty razoko tsara hivadiky biby aminakako anao dikan'izany. Ya, mahazo ny raha anao. Mandalondalo vaigny, na tiako mba ndraiky misy roandro hely anao mandry aminah agny. Ia, satria azy nivadika tamintsika tsy maintsy ivadihako koa izy. Ha! Zany valiny zany, hitanao izy, ary hitanao ka zay efa tsy hainao. Ambola aiza hagnano zany? Le tsy madigny mipitsiky ka tsy agnaty lapoaly le raha. Raha azoko tsara zany eto, efa hisaoma kibibibiby atsika ty.